Lasao XXL manolotra anao ny vavao sotro mampatanjaka vokarin'ny orinasa star mba ho fafinareta ny fampalalam-baovao ho arahinao miaraka amin'ny lavashkeri ho finaritra ny tontolo andrinao VTI manolotra anao ny fampalalam-baovao La 4G Patelma vous présente ny vavao Labelcom, Labelcom, la référence en impression numérique, manolotra anao ny vavao. Labelcom, la référence en impression numérique. Blue Line TV safidy tsara indrindra manolotra anao Ny fampalalam-baovao. Professionnels du bâtiment ou particuliers, pour vos articles de bricolage et de construction, choisissez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Pour votre sécurité et votre confort, de nouveaux services, de nouvelles couleurs, de nouvelles stations. Jovena, source d'énergie. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Nivoaka ny voka-pifidianana vonjimaika feno avy amin'ny voamera malo tena misahana ny fifidianana. Mazava ny tarehiny marika 520 faingo 420 isanjato no mivato azo ny kandida Andry Rajoelina, 420 faingo 430 isanjato kosa ny an'ny kandida marika Ravalomanana. Fantaniana tokana ho an'ny malagasy ilay korontana sy kriziny hoe anao ahoana ny toy ny raha izo sady dia efa mitsipaka voka-pifidianana. Tsy mandra ny vokatra avy amin'ny HCC, ny andinizay no arainao anatin'ny matomandahantsoratra Andry Rajoelina. Manararoatra ny toetra raha-pirenena ankehitriny ny orinasa vahiny MLSG izay mitrandraka ny volamena ho voilava hoy ny fiarahamonim-pirenena Kradoui, miravoravo tanana ireo tompon'andraikitra eo anivon'ny faritra sy ny distrika. Miavitsy isan-taona no manjifa carte de vœux rehefa fotoana akaiky ny taom-baovao tahaka izao hoy ny mpivarotra. Antony saika misafidy ny manao firarian-tsoa amin'ny alalan'ny finday sy ny tambazotra tserasera samihafa avokoa ny ankamaroan'ny vahoaka ankehitriny. Ary farany nitrangana fipoahana tao Egypta androany, 4 no maty raha nitatitra vonjimaika, tsy misy atreto no manamarina fa asa fampiorona ny tranga. Tokolasy tokovavy faly miarabantsika rehetra tonga soindray eto amin'ny fampalalam-baovao ny Kolo TV amin'izao alina izao ary manasana sady anaraka izany hatramin'ny farany. Entsika isantarana ny vaovao fa nivoaka ny voka-pifidianana vonjimaika feno avy amin'ny voamera maleo tena misahana ny fifidianana. Mazava ny tarehy marika nivoaka 520 faingo 420 isanjato ny vato azo ny kandida Andry Rajoelina, 420 faingo 430 isanjato kosa ny an'ny kandida marika Ravalomanana. Fantaniana tokana ho an'ny malagasy ilay korontana sy kriziny hoe anao ahoana ny toin-draharaha raha izo sady dia efa misy mitsipaka ny voka-pifidianana. Tsy mandry ny vokatra avy amin'ny HCC ny efa natokana afaka mitsara ny fifidianana fifampirenen eto Madagasikara. Matoan-dahatsoratra Andry Rajoelina. Na inona mbara na ahoana ny fiatrehana ny fetin'ny farantaona sy ny fitsenana ny taom-baovao 2024 aloha izao no mahamaika ny maro ankoatra ny fahasahiranana andavanandro efa ho lava toy ny tsy fandriam-pahalemana sy ny fidangan'ny vidim-piainana. Ao anatin'izany misy ny hetsika famorin'olona nataon'ny kandida larina fa 520 Ravalomanana marika sy ireo pombazy indrindra ireo tonga tafara tetsy Analakely no entina noerina ny voka-pifidianana. Voka-pifidianana izay mbola tsy nivoaka ofisialy akory. Ireo fikambanana iraisam pirenena sy ireo firenendehibe nambara ny kandida larana fa 520 hoainy miresaka sy resehana lahatra aza andro vitsimonja tao aorian'ny fifidianana filohan'ny pirenena fihodinana faharoa iny efa nilaza mazava fa nizotra ampilaminy ireo fifidianana ary nateo aza ny indro kely vitsivitsy tsisy fiatraikany amin'ny voka-pifidianana izany. Matota fiditra ho isam-pifaninana amin'ny fihodinana faharoa ireo kandida larina fa 13 sy ny larina fa 520 ireo dia nisokajian'ny malagasy olon-kendry sy mendrim-boninahitra izy ireo fa tsy ho sanatria
Ny anaterakira indray no ilaza fa tsy mahay fa mahafantatra tsara ny tokony ho ataony sady tsy mitovy ny tamin'ny taona 2014 sy ny taona 2014 Tamin'ny fifidiana filoham-pirenena fiodiana faharoa taona 2014 ity dia elanelam-bato maherin'ny 5 hetsy no maneranelana ny kandida roa tonta. Izany hoe eo amin'ny 1,100 ny vato manan-kery ko mba ahoana no ilazana fa osika avokoa ireo. Ho fanomezana fahafa-po ireo mahita fa nisy ny osika dia nitarin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana hatramin'ny alatsinainy fa 1 Desambra hatramin'ny 4 tolakandro ny fandraisana fitarainana na dia efa ho tokony ho tapitra ny sabotsy misasak'alina izany. Tsy nahandry ny andro zomana eo ny tolona na tonga ny akoho ho tsy nanidiny. Raha mpanangana marina tsy ny fanarahan-dalàna ve ny fototry ny fananganana zava-mendrika ka aoka isika tsy ho mpitary bato filambava fa tsy toy izany no nanaovan'Andriamanitra antsika. Androany ny fanao fotoana tamin'ireo pombazy hidina an-dalambe anoherana ny voka-pifidianana ny kandida Marika Ravalomanana. Tsy tonga teny an-toerana ny laza izay tena osika goavana hita ny tenany. Tsy nisy afa-tsy ny fanaratsiana ny lateny ny fandipy teny an-toerana raha ny fanadihadiana. Yves Richard. Raha tsy nahita kianina tamin'ny voka-pifidianana fihodinana voalohany navoaka ny fitsarana afo momba ny lalam-panorenana, antony nisy tonan'ireo fitoriana marobe napetra amin'ny manodidina ny fifidianana. Tsy nahandry ny vokatra ofisialy avy amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana ny kandida Marika Ravalomanana sy ireo mpiaradia azy tamin'ity fihodinana faharoa ity. Androany ny fotoana ny famotonany tamin'ireo pombazy hidinana an-dalabe anoherana izay voka-pifidianana izay. Novoizina teny an-toerana fa feno osika ny voka-pifidianana navoaka ny seni. Tonga ny alina vita ny fifidianana dia inona nataony namoaka valim-pifidianana avany amin'ny faritra faran'izay lavitra. Valim-pifidianana avany Karimavony tonga mialohan'ny Antananarivo renivohitra. Inona no hantaraka ny Antananarivo mbola nikarakaraina vava satria maninona? Arak'izany tsy misy afa-tsy fiantsiana fa naratsiany ireo tompon'andraikitra isan'ny tokony mikirakira ny voka-pifidianana lahateny ny fandibiasana teny an-toerana miantso fidinana an-dalambe nefa na ny tena tompon'olana aza tsy tonga teny an-toerana. Anazavy izay tena osika goavana lazay no nataony voamera maleo tena misahana ny fifidianana izay hoy ny mpanara-baovao. Ireo mpikaramanady, mpitady seza sy mpisolelaka amin'ny kandida Marika Ravalomanana no tazana teny an-toerana nitarika izay hetsika androany izay. Fanandiso ny resaben'ny ely makasika ny fitaomana gros bras anakorotanana ny hetsika tetsy amin'ny kianjan'ny 13 Mey androany ny olona Randriamiaingo Bertin sy ireo votonina tamin'izany. Fanasoketana sy fanelezana tsaotsodro izao no namaliny izy ireo izany nandritra ny valan-dresaka ho an'ny mpanao gazety. Yves Richard hatrany. Manoloana ny resaben'ny ely tamin'ny onjam-peo sy Anoamanjery mpanohana ny kandida Marika Ravalomanana manodidina ny fanakaramana ny dian'olona notarihan'ny loholona Randriamiaingo Bertin sy ny maro hafa anakorontana ny hetsika tetsy amin'ny kianjan'ny 13 Mey androany. Nandiso ny resabena ely andotona ny kandida Andry Rajoelina ny loholona sy ireo voasiketa tamin'izany nandritra ny valan-dresaka ho an'ny mpanao gazety androany. Misy fizarana roa marina ny akolafin'ny vahoaka dia misy ny hoe manoana ny zanakidada sy ny hoe manoana ny kandida numéro 3 izay nitoananay tsy lavinay zany fa najanajana tsy manana zany toetrany zany zay hoe andeha anakorotana namba anana eritreritra akory hoe nampivory akory zay ny nampalahelo nagaga tamin'ilay izy fa dia izay ny teneniko hoe misy ny valala ny plaza mahay. Paritaka ety amin'ny faritra Atsimondrano zany fa misy fizaram-bary sy fizarana menako amin'ny résidence tournesol dia rehefa tonga eo olona androany maraina dia lazaina indray zany avadika hoe manangona milisy anakorotana eny amin'ny 13 Mey kanjo moa tsy tonga le olona zareo disy fanantenana fa mieritreritra hoe veriny fafabe olona be tao dia naparitaka eraky ny radio sy ny télé teto Antananarivo. Dia nafatra fotsiny aho an'ireny olona tsirairay avy manao an'ireny hoe tsy ny fanelezanao tsao no ny famoronanao zavatra ataon'ny hafa akory no hitondra fampandrosoana ho an'ity firenena ity fa ny fanaovanao an'izany ary tsy ahatony an'ity firenena ity ka tsotra ihany ny teninay hoe aoka re isika mba samy todika amin'ilay tena le fahamarinana tokoa fa tsy sanatrian'izany no seza na toerana no entintsika ifampiady an-trano eto. Tsy nahomby arak'izany nitetika nokasain'ny kandida Ravalomanana Marika sy ny mpiaradia azy anakorotanana sy anasoketana ny kandida Andry Rajoelina sy hitadiavana ny fomba mamoetra rehetra tsy hanekena ny voka-pifidianana. Tsy fotoana ny fanakorotanana intsony zao raha ny fanazavana. Efa tonga nanao ny famotorana sy ny fanadihadiana teny an-toerana raha teo. Ny teo anivon'ny zandarmaria Pyrénéenne
izay tsy nanakambara manoloana ny zavanitranga raha ny fanadiadiana. Araka ny lohatenim-baovao teo dia manararoatra ny toedra ara-pirenena ankehitriny ny orinasa vahiny MLSG izay mitrandraka ny volamena ao Voilava hoy ny fiarahamonim-pirenena Kradoui. Miraviravy tanàna ny tompo-tandraikitra eo anivon'ny faritra sy ny distrika ary manampimbava ireo vahoaka. Fanadidina ny orinasa. Rehefa niato volana vitsy ny fitrandrana volamena ataon'ny orinasa Makalesy Mgiana ao amin'ny commune Voilava distrika ny Mananjary faritra Vatovavy-Fitovinany. Niverina ny asa indray izy ireo nanomboka tamin'ny fifidianana filoham-pirenena fiodiana voalohany hatramin'izao raha ny fanazavan'ny ny fiarahamonim-pirenena Kradoui. Ny tompon'andraiki-panjakana tsy hita izay fandraisan'ny fepetra. Hoe arirarira fotsiny le vahoaka. Mody atsony izy hoe avitsika ifampiresaka dia rehefa tonga indray izy dia hoe tsy afaka hiresaka indray dia tsisy toy mihitsiny taroinan'iny. Tsy le izy hoe ahemitra le fiaonana hatramin'izao nefa dia tsy nisy fiaonana tsy nisy hoe daty hafanomena amin'le fiaonana asa na hoe misy tratran'ity fotoana fifidianan'ity koa angamba tia matsy atao excuse amina zavatra be dia be amin'izao fotoana izao rehefa tsy te hihetsika sy rehefa tsy te hanao zavatra dia hoe oka aloha fa mbola fotoana fifidianana izao. Mipitrandraka ankila no manao ny ato. Mipitrandraka ny galabo na soma tsara manararoatra tsara mihitsy manao izay tiany atao rehetrarehetra. Raha tsy ahivana 700 grama isan'andro no volamena azo ny orinasa vahiny Makalesy Mgiana amin'ny alalan'ny fampiasana ireo draga gode ao amin'ny commune Voilava. Miantso ny fijerena akaiky ity raharaha ity ny fiarahamonim-pirenena. Raha mitavozavoza toy izao ireo tompon'andraikitra eny fotony ahina horingana ny harem-pirenena. Izany amin'iny fa mitohatra ny fakanan-keriny teratany malagasy ao amin'ny commune Malembandy faritra Menabe. Olona 4 indray no nisy nakan-keriny ny 4 ny volana desambra lasa teo. Fanadidina. Tsy mbola misy ny vahaolana maharitra amin'ny raharaha fakanan-keriny ao amin'ny commune Malembandy faritra Menabe. Raha ny fanazavan'ny ben'ny tanàna any an-toerana azo tamin'ny Antsoatarby, olona 4 indray no nisy nakan-keriny tao amin'ny Fokotany Ambohinambo. Takana dahalo tamina tany anankiray izay atao hoe Ambonava izay niadivan'ny vahoaka moa zany niadin'ny vahoaka tamin'ilay dahalo dia natratrarana Kalashnikov anankiroa sy basy mborona anankiray Baikal. Dia tamin'ny 24 décembre indray tao tampon-tanàna Malembandy ny quartier atao hoe Tanambao nisy andiana dahalo niditra tao dia nalasa vehivavy anankitelo dia lehilahy anankiray. Tokony tamin'ny 7 ny 24 desambra no nitangana izay fakanan-keriny izay ary zanaka mpandraraha sy mpitantana ozina no lasibra tamin'izany raha ny fanazavanina voaray. Antony iray tsy hafehezana ny fandriampahalemana any an-toerana ny tsy fampiny isan'ny mpitandron'ny filaminana fa ihany koa ny kolikoly. Misy projet nataonay niaraka tamin'ny commandement tao amin'ny gendarmerie ametraka compagnie de sécurité intérieure zany ao Malembandy fa hatramin'izao moa le projet mbola tsy tafavoaka fa ny olana misy ao tanàna ao moa zany ohatran'ny misy fepetra tsy raisina ihany zany mahakasika an'ilay olona satria izay zao efa nanonona anaran'olona be ny vahoaka sy ny karazany dia voasambotra ireny olona ireny dia misy foana le mpiaron'ireo olon-dratsy ireo dia tsy tafavoaka mihitsy ny lasa ohatran'ny tsy zon'olombelona ny arovana fa zon'ny dahalo. Raha ny vaovao voaray farany navotsitra ireo mpakan-keriny ireo olona 4 no tanan'izy ireo. Hatreto tsy mbola nisy tratra ireo olon-dratsy. Mandry tsy lavoloha ny vahoaka ao amin'ny commune Malembandy amin'izao fotoana izao. Fa mialohan'ny hijerena ny vaovao mikasika ny tsena ny carte de vœux amin'izao fotoana izao sy ny maresaka iraisam-pirenena dia anatraka dokavatritsika. Même les moustiques les plus coriaces ne résistent pas à Catch. Grâce à son mode max, il est 2 fois plus efficace, même fenêtre ouverte. Légèrement parfumé pour plus de protection et de douceur. Catch. Waouh! C'est vraiment la fête avec Blue Line. Vous voulez la télé de Blue Line pour les fêtes? Le décodeur est à 0 AGH avec toutes les chaînes. Vous êtes déjà client Blue Line TV? Réabonnez-vous maintenant et profitez de toutes les chaînes pendant les fêtes pour seulement 40 000 AGH. Et c'est pas fini! Si vous voulez aussi la connexion 4G illimitée, Blue Line vous offre la box 4G à
à 0 AGH. Alors, profitez-en maintenant jusqu'au 15 janvier et vivez des fêtes inoubliables avec Blue Line. Singa ampiasaina amin'ny fampitomboana vokatra amin'ny fambolena ny zezika simika sy ny fanafody famonoana bibikely. Manimba ny nofotany sy mandoto ny rano any ambanin'ny tany anefa ny fampiasana zezika simika. Manimba ny nofotany ihany koa ny fampiasana fanafody famonoana bibikely ary atahorana nanimba ireo karazam-biby sy zava-maniry hafa raha tsy voafehy. Mety hitarika aretina toy ny homamiadana ho an'ny olombelona amin'ny alalan'ireo sakafo misy ireo singa simika. Manimba ny nofotany ny fampiasana zezika simika sy ny fampiasana fanafody famonoana bibikely. Andao ampiasan'ny fitantanana Et maintenant avec Mvoul, gagne 3 fois plus d'internet. À l'achat d'un tel manette One Month 2 Go via Mvoul, gagne 6 Go de data en tout. Telma, Safid numéro 1 Malagasy. VTI, une société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, vérandas, ainsi que vente de vitres et tôles, vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. Profitez d'une remise de 10% sur les menuiseries en aluminium et volets roulants du 12 au 31 décembre. Et rendez-vous chez VTI à environ 150 mètres de Galanat à la Tamate. VTI, prêt à vous servir. XXL Asewin Tanzakao zava-pisotro mampatanjaka vokarin'ny orinasa Star. La route ne sera plus jamais la même avec Jovena. Vivez de nouvelles expériences. Faites confiance à la qualité de nos carburants premium et à la sécurité de nos cartes de paiement Énergie Plus. Profitez de nos grands espaces de stationnement et de tous les services dont vous auriez besoin. Venez découvrir nos nouvelles boutiques. Faites-vous plaisir avec une pause bien méritée dans nos points chauds. Pour votre sécurité et votre confort, de nouveaux services, de nouvelles couleurs, de nouvelles stations. Jovena, source d'énergie. Dans mon quotidien, j'ai besoin d'Internet en permanence. Pour mes recherches, mes mails, pour être à la page des actualités, mais aussi pour communiquer avec mes amis. Et après une longue journée de travail, quoi de mieux que de se détendre devant la télé à regarder ma série préférée, tant qu'elle n'est pas occupée par le match de foot de mon mari ou les dessins animés de mes enfants. Tout ça grâce à Blue Line. Profitez de la box 4G Blue Line connexion illimitée et le décodeur Blue Line TV avec toutes les chaînes à partir de 169 000 arrières par mois. Professionnels du bâtiment ou particuliers, pour vos articles de bricolage et de construction, choisissez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Waouh, c'est vraiment la fête avec Blue Line. Vous voulez la télé de Blue Line pour les fêtes? Le décodeur est à 0 AGH avec toutes les chaînes. Vous êtes déjà client Blue Line TV? Réabonnez-vous maintenant et profitez de toutes les chaînes pendant les fêtes pour seulement 40 000 AGH. Et c'est pas fini, si vous voulez aussi la connexion 4G illimitée, Blue Line vous offre la box 4G à 0 AGH. Alors profitez-en maintenant jusqu'au 15 janvier et vivez des fêtes inoubliables avec Blue Line. Nous avons besoin des sols tous les jours. Les sols produisent, stockent les éléments de la vie. Et pourtant, nous les polluons par les déchets industriels tels que les papiers, plastiques, ferrailles, batteries diverses. La pollution rend les sols arides et cause des maladies pour les hommes. Les déchets industriels ont des impacts négatifs graves sur le sol. Optons pour une gestion durable des sols. Même les moustiques les plus coriaces ne résistent pas à Catch. Grâce à son mode max, il est 2 fois plus efficace, même fenêtre ouverte. Légèrement parfumé pour plus de protection et de douceur.
Catch. Tafaverina eto amin'ny fampahalalam-baovao isika araka ny loharam-baovao iray io atoandro io dia misy samby malagasy mitondra ny anarana hoe Farakatra miaodiaody indray manamorona ny morontsiraky Masoala iny amin'izao fotoana izao. Efa mandray andraikitra amin'ny fanaraha-maso ity samby ity amin'izao fotoana izao ny talemparitra ny ministeran'ny tontolo iainana any amin'ny faritra Sava sy Analanjorovo iny ary manentana hatrany ireo vondron'olona ifotony anara-maso sy ampita vaovao farany izay angana amin'ny tompona ndraiky mpanjakana izay akaiky azy ireo raha mahita zavatra mampiayay ataon'ity sambo Farakatra ity. Mbola entina aminao eto amin'ny fampahalalam-baovao ny Cool TV FM hatrany moa ny toin'ity tranga ity fa izay amin'iny fa lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray mihavitsy isan-taona no manjifa carte de vœux ankehitriny rehefa fotoana akaiky ny taom-baovao tahaka izao. Antony saika misafidy ny manao firarian-tsoa amin'ny alalan'ny finday sy tambazotra tserasera avokoa ny ankamaroan'ny vahoaka ankehitriny. Ravetrany fanadihadiana. Andro vitsy mialohan'ny fiafaran'ny taona 2024 anatin'ny fiomanana amin'ny fandraisana ny taona vaovao avokoa ny rehetra ankehitriny. Taom-baovao izay fotoana fanaovan'ny maro firarian-tsoa. Raha toka amin'ny alalan'ny carte de vœux no nalaza natanterana izany tany aloha, saika tsy liana amin'ny fanjifana sy fampiasana izany avokoa ny malagasy ankehitriny noho ny fivoaran'ny teknôlôjia. Tsy mampiasa an'ireny intsony fa zavatra ataoko izany manao Facebook dia anaty Facebook ihany mamaly ny vœux alefa ny olona tsy misarotra vitsy intsony. Taloha nefa mividy a? Taloha mividy sady izao efa mialafo be ilay mandefa carte par poste dia izay no occasion mahatonga anazy tsy manao. Carte de vœux ohatra ny tsy dia mpifidy an'izany zaho koa rehefa izao vao tena mba miakatraka ty amin'ny vilona ty. Izy afaka vitaina amin'ny telefônina mihitsy ny fiararentsika. Tena tsy manana an'izany aloha za. Tsy fahefana mividy tsy manana. Mbava fotsiny ohatr'izay dia rehefa fakahiteny an-dalana. Raha fianakaviana lavitra dia ahoa? Dia mba rehefa misy telefônina amin'ny namana ny telefôna iny dia mba telefôna izy anatsoina dia mifampiteny. Tsy mampiasa an'ireny. Tsy za koa zany ohatrany tsy zatra hoe mameo cadeau na ohatran'izany dia tsy tokony hoe ampiasaina amin'inona zany le izy. Sotriny ao ana rehefa mandefa firarian-tsoa? Dia nalefako SMS ny ana na ohatr'izany na telefôna fa tsy na miantso avy hatrany. Taloha efa ela be zany. Taloha efa ela be mbola ataoko hoe tamin'ny andro nahita mihitsy azy. Nanomboka ny taona 2024 no niena meheriny zato isan-jato no fanjifan'ny olona ny carte de vœux. Tamin'ity taona ity, azo isaina ratsan-tanana sisa no manjifa izany isan'andro iny mpivarotra. Efa ny raha meratsy ny tsena zany. Tsy ohatran'ny tsena taloha tsony satria tsy dia mandeha firy tsony le carte fa zany hoe malafo foana fa tsy ohatran'ny fandehanany taloha zany. Le vita gasy foana zany zao mba tadiavin'olo. Dia hoe papier taimouro, carte postale, petakofehy. Taloha misy maka maro foana fa zao zany tsy ray roa. Orinasa ve tena maka amin'izao sa hoe olon-tsotra? Olon-tsotra. Fa ny orinasa zany tsy dia misy. Taloha ny orinasa paka taty fa tsy maka tsoro mihitsy. Ka hoe tany amin'ny 2014-15 tany hoe misy maka 100, 200 amina arivo mihitsy fa zao tsisy maka an'izany. Mandidina ny arivo ariary ka hatramin'ny 2 arivo ariary ny vidin'ny carte de vœux iray eny an-tsena. Ireo vita malagasy no manintona mpanjifa kokoa raha ny fanazavana. Fa mbola fangaro ny mpitondra hatramin'izao ny raharaham-pirenena sy ny raharaham-pianakaviana. Toy ity tranga mikasika ny raharaham-tokantranon'ny zanaky ny filoha mpisolo-toerana ity izay navoaka tamin'ny tranokalan'ny présidence. Azo heverina ve fa raha misy ny fanambadiana solombavambahoaka dia azo avoaka amin'ny tranokalan'ny anteny meram-pirenena na ihany koa raha misy ny raharaham-pianakaviana ny zanaky ny ministra iray dia avoaka amin'ny tranokalan'ny ministera. Mampimetra-pantaniana ihany moa ny mikasika izay fanafangarona ny raharaham-pirenena sy ny raharaham-pianakaviana izay. Fiovan'ny toetry ny andro maneran-tany fa indrindra ny eto Madagasikara. Inona ny antony, inona ny vokany ary aiza ho aiza ny mety ho fisorohana izany. Ireo fantaniana ireo indray no velabelarina aminao androany atao anatin'ny fandaharana alaliny ny alahady ho avy izao izay famerenana moa izany ary ao ny ampahany amin'izany.
fanatontanisan'ny voaka maneran-tany mikasika ny fitombony hafanan'ny tany sy ny fiovaovan'ny toetry ny andro. Raha ny antontanisa farany navoaka ny Canso Globe noho izay hafanan'ny tany niteraka fiovaovan'ny toetry ny andro izay maneran-tany nanomboka ny fiandohan'ity taona 2022 ity miisa 1700 ireo loza na katastrofe klimatika nitranga. Isan-taona 7,9 tapitrisa litatra isan-tsegondra ny fahaverezan'ny calotte de glace any Antarctique. Faritana zany changement climatique dia izay hoe miakatra ny maripana, izany hoe température moyenne globale, fa any amin'ny fitrangana izay mety miovaova, mety hoe misy toerana miakatra be ny maripana, mety misy toerana mimangatsiaka, mety misy toerana lasa be dia be ny orana, mety misy toerana tsisy. Izany hoe ny fiseho an'ilay zany ny korotana ilay toetrandro izay nefa tena afaka ambarana manoloana ilay fiovaovan'ny toetrandro zany dia tsy araky ny mahazatra intsony ny zava-misy fa mikorotana ilay toetrandro. Mahatonga ny tany azo iainana mihoatra ireo planeta hafa dia ny fananan'ny tany ny atmosfera na ny sosina gaz manodidina ny tany izay miazona ny hafanana azo avy amin'ny masoandro. Noho ny fandrotson'ny fiainan'ny olombelona nefa dia miazona izay hafanan'ny tany izay ny olombelona ka antony mampitombo ny hafanan'ny tany manerana n'izao tontolo izao, isan'izany Madagasikara. Dia ny eto Madagasikara ao anatin'izany satria ny eran-tany manontolo miara-mafana daholo ao anatin'ny planeta tany manontolo, fa ny eto Madagasikara ihany koa dia efa miaina an'izany tsika izao. Efa niaina an'izany tsika tao anatin'ny 10 taona farany teo zany dia efa hita fa niakatra eo amin'ny 2 degré eo, latsaka kely fotsiny ny hafanan'ny tany teto Madagasikara tao anatin'izay 10 taona lasa izay. Dia ary fantatra fa mbola hitombo io aoriana ao anatin'ny 10 taona, anatin'ny 100 taona ho avy mbola mitohy io raha fahasakasaka sy olombelona hoe miova ve fiainantsika sa mbola manome ohatrany taloha ihany. Ka maromaro no ahafana milaza fa marefo manoloana ny fiovaovan'ny toetry ny andro i Madagasikara. Marefo ihany koa manoloana ny fitombony hafanan'ny tany diso tafahoatra. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray nitrangana fipoana tao Egypte androany, efatra no maty raha ny tatitra vonjimaika. Tsy misy hatreto ny manamarina fa asa fampirotrona no nitranga, fa nadediny no minisariny France 24. Mpizahantany 3 sy mpisirady iray no maty ao Egypte raha ny tatitra vonjimaika io arivo io, vokatry ny fisiany fipoana nitranga tany an-toerana androany. Maherin'ny 10 ihany koa no naratra. Teo amin'ny arabe no nisy bomba ary niteraka ny fipoan'ny fiara lehibe iray nitondra mpizahantany maro. Nanambara ny tompony andraikitra misehatra ny fizahantany sy ny tompony fiara fa tsy tokony nandalo tamin'ny lalana nisy ny bomba iny io fiara nitondra mpizahantany io ary tokony zotra avy hatrany tany amin'ny seram-piaramanidina. Anatin'ny fanadihadiana araka izany mpitandro amin'ny filaminana mbola tsy voavaly ny anton-janonan'io taxi io teo amin'ny toerana. Hatreto ihany koa tsy voamarina fa fampirorona ny tranga. Na izany aza nanambara ny teo anivon'ny ministerany tany any an-toerana fa anatin'ny ezaka amin'ny fanafongorana ny asa fampirorona izay ny gouvernemanta ary misa 70 ny mpampiroro efa tratra. Mialohan'ny sarana dia azadinio na rainao amin'ny 7 ora sy sasany alina eto amin'ny Cool TV nijery todika 24 hitondra ny mpanao gazety rehetra eto amin'ny fahitalavitra Cool fa sy ireo teknisiana apikirakira vaovao ny fintin'ireo vaovao songanina nandritra ity taona ity. Izay ihany koa toko klasy toko vavy namarana ny fampalalam-baovao tamin'ny tsy alina ity angatrany ianao nanarika izany rehetra amin'ny farany. Veloma toko. Blue Line TV safidy tsara indrindra nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. Labelcom narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny Labelcom, la référence en impression numérique. La référence en impression numérique. Batimax vous propose sa gamme de luminaires rustiques en suspension avec applique pour tous les modèles à 70% de remise. Offre valable jusqu'à épuisement du stock. Alors, n'attendez pas. Batimax, la qualité au meilleur prix. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. La 4G by Telma vous a présenté Ny vaovao.
Pour votre sécurité et votre confort, de nouveaux services, de nouvelles couleurs, de nouvelles... narahinao teo ny fampalalam-bavao miaraka tamin'ny Jovena, source d'énergie. narahinao teo ny fampalalam-bavao miaraka tamin'ny VTI, prêt à vous servir. narahinao teo ny fampalalam-bavao miaraka tamin'ny Lavage Keri, ho finaritra ny tontolo andronao. Lasao XXL nanolotra ho anao teo ny vavao mampatanjaka vokarin'ny orinasa Star.